Dia an-kafaliana hatrany no handrosoany ao an-tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana Météo ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Hiverina tsikelikely ny oram-baratra ho antsika eto afovoan-tany manomboka rahampitso mankany amin'ny faran'ny herinandro any. Mety ho arahana tafiotra izany indraindray ho an'ny Ihorombe, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Vakinankaratra ary Analamanga. Saika ho maina kosa anefa ny andro ny amin'iny amorontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny ato anatin'ny 2 andro ho avy. Izay no ela ary fa andeha hojerevantsika avy hatrany ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ho an'ny maraina izao dia hilatsaka ny oram-baratra any amin'iny faritr'i Diana sy amorontsirak'i Sofia iny. Handrahona kosa ny andro ho an'i Boeny sy Imelaka fa mety ho arahana orana tandrifin-drahona izany ho an'ny atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ho amin'ny hariva kosa indray dia hitohy hatrany ny oram-baratra ho an'i Diana sy morontsirak'i Sofia iny. Hahazo toy izany ihany koa i Boeny, Betsiboka, Melaky, Menabe, Bongolava ary dia hipaka hatrany atsimo atsinanana sy Anosy ihany izany fa mety ho arahana tafiotra kosa ho an'ny Ihorombe, Haute Matsiatra, Vakinakaratra, Itasy ary Analamanga. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray ary ny 16 degré celsius no vinavinaina farany ambany indrindra ho amin'ny rahampitso izay hitantsika aty Vakinakaratra aty raha toa ka 17 degré celsius izany ho antsika eto Analamanga ary 19 degré celsius ho an'zareo any Fianarantsoa. 36 degré celsius kosa ny maripana farany ambony indrindra vao vinavina ho amin'ny rahampitso izay hitantsika any Toliara any raha toa ka manodidina ny 26 hatramin'ny 31 degré celsius izany ho antsika eto afovoan-tany. Raha toa ka ary ianao manana faniriana hisidina hivoaka an'i Madagasikara dia omena anao araka izao ireto toetry ny andro ireto. Hibaliaka ny masoandro any Paris sy Milan fa mety hifandimbiasan'ny rahona izany any Nairobi sy Bangkok ka ho avy kosa ny orana any Johannesburg. Dia hanao orana tandrifin-drahona ny andro ny any Maurice raha toa ka hibaliaka be ny masoandro ny any La Réunion. Ho avy kosa ny orana any Seychelles fa oram-baratra ho an-jareo Comores. Dia izay ary ny mamarana ny toetry ny androntsika ho amin'ny androany. Mametraka ny veloma mandra-pitafy.